atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy ho atsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy ho atsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ran'olotra ny aina, olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahana amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fagnier. Iantrao ao ry Tompo fa miantso anao tontolo andro. Ianao ry Tompo no mazava fo sy malemy fanahy, be atsaram-po amin'izay rehetra miantso anao. Salamo 5:20. Ankafaliagna ankaravoagna no anoloragna fiarabagna antsika jiaby izay magnaraka tsy tapaka ity onjapeo ny radio Fagniry mamintsika ity, izay onjapeo mampitambatra antsika ho iray sady onjapeo mitady mandrakariva ny anitatra ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'ity diosezi mamintsika ity. Isaoranay ianao izay mankamamy sy mankafy ireo fampianarana sy toritenin'ny Monseigneur Archevêque eto amin'ity onjapeo ny radio Fagniry ity. Toloranay fiarabagna antsika EOV jiaby tratran'izao alahady 2020 mandavantaona amin'ny taona di amin'ity taona 2024 ity. Koa amin'izao alahady 2020 mandavantaona izao dia toloran'ny eglizy loha hevitra isika ny hoe izay manetry tena no asandatra. Ndeo renesitsika ireo vaky teny masina tolotry ny eglizy amintsika izay arahana fampianarana sy toriteny avy amin'ny Monseigneur Archevêque ray aman-drenitsika. Fankalazagna ny ten'Andriamanitra. Vaky teny masina voalohany, bokyny Siraka. Anaka, ataovy amin'ny kalemem-pagnahy ny asanao, dia ho tian'ny olona izay ankasitrahan'Andriamanitra ianao. Araka ny fisondrotanao, nooka hietrenao tena, dia hahita sitraka amin'Andriamanitra ianao. Fa lehibe ny fahefan'Andriamanitra, ary ankalazainy manetry tena izy. Tsy lempanafody ny loza mahazo ny mpiavonavona, fa efa miorina mafy ao aminy ny tsirin'ny fahotagna. Ny fon'ny ologno manantsaigny, misaintsena ny fanohara, ny mahita sofigny amin'ny tandrigny no fanirian'ny hendry. Izany ary ny tenin'ny Tompo, hisaoragna ny Andriamanitra. Nivelena mtu
Andriamanitra isika tsy mininy ka ataony mamiratra eo amintsika ny tavany Ivelena mitombo ny firenena rehetra Ivelena mitombo ny firenena rehetra Eo fantatry ny olona erantany erina ka handeran'ireo firenena rehetra ny vonjinao Ivelena mitombo ny firenena rehetra Ivelena mitombo ny firenena rehetra Ny vahoaka rehetra ny iveran'Andriamanitra Ny vahoaka rehetra ny iveran'ny anaranao Ivelena mitombo ny firenena rehetra Ivelena mitombo ny firenena rehetra Okiparisi antany firene isa tokony fa ianao dia mitsara ziretrire miaratrariny Ivelena mitombo ny firenena rehetra Ivelena mitombo ny firenena rehetra fa ianao dia mitsara mahoaka araka ny itsiny sy manjaka amin'ireo firenena rehetra isa tokony Ivelena mitombo ny firenena rehetra Ivelena mitombo ny firenena rehetra Ny vahoaka rehetra ny iveran'Andriamanitra Ny vahoaka rehetra ny iveran'ny anaranao Ivelena mitombo ny firenena rehetra Ivelena mitombo ny firenena rehetra Anitany volenina tsy misy izay tsy mamokatra Andriamanitra manko Andriamanitsika tsy mila Ivelena mitombo ny firenena rehetra Ivelena mitombo ny firenena rehetra Inganeka itsimianatsika Andriamanitra ka ho masina eram-bazaka ny anarany Ivelena mitombo ny firenena rehetra Ivelena mitombo ny firenena rehetra Andriamanitra lefa ny zanany zay nomeny anasoavany atsika noho ny fitiavany Ivelena mitombo ny firenena rehetra Ivelena mitombo ny firenena rehetra vaky teny masiny faharoe taratasy ho an'ny kristianina hebrio ry kristianina havagna ianareo raha nanantona an'Andriamanitra dia tsy mba nanantona zavatra azo tsapaina toy ny tany amantendrombohitra Sinaia dia izay afo mirehitra sy izay raona sy aizimbe sy kotrobaratra ary feo ny trompetra sy feo ny teny mafy tsy tantin'ireo zanak'Israely nandre ka nangataka tsy andre izany intsony izy ireo fa nino antoninareo dia ny tendrombohitra Siona tanànan'Andriamanitra velogno izay Jerusalema nandanitra sy ny fivoriany anjely analinalina ny fiangonany zokinareo izay voasoratra any an-danitra ny mpitsara izay Andriamanitra ny olon-drehetra ny fanahin'ny olo-marina efa amin'ny fanaperana sy Jesoa mpanalalana amin'ny fanekena vaovao izany ary ny tenin'ny Tompo isaorana ny e Andriamanitra ombatsika mianakavany ny Tompo ho tanteraka tokoa ny izany evanjely masiny Jesosy Kristy tompontsika nosoratany masinda Luka
voninahitra ny ho anao ry tompo. Indray sabata i Jesoa niditra isakafo tao antrano ny loholony farisiana anankiray. No ny hitany Jesoa ny amezan'ny olona nasaina naka ny fitoerana voalohany, dia nanao ity fanoharana ity tamin'izy ireo izy: raha asena amin'ny fampakaram-bady ianao, aza mipetraka amin'ny fitoerana voalohany. Fandrao misy olona nasaina ambony toerana no ianao, ka ho avy izay nanasa anao sy izy ilaza aminao hoe omeo anty ny fitoeranao, ary amizay omenatra ianao ifindra ary amin'ny fitoerana farany. Fa raha asaina ianao, dia any amin'ny fitoerana farany mipetraka. Ka raha tonga izay nanasa anao, dia ilaza aminao hoe mandrosoa ry sakeza itsy alohaloha kokoa. Amin'izay dia ahazo voninahitra eo imasony izay rehetra miara-mihinana aminao ianao. Fa izay rehetra manandra-tena no ahitra, ary izay manetry tena no asandratra. Izany ary ny tenin'ny Tompo, terana eo anao ry Kristy. Kristianina ava malala, raha tamin'ny alahady lasa teo, alahady faraika amby 20 mandavataona, dia nanitra teriny kristiantsika fa sy maintsy miditra amin'ny varavarana metsika raha te ho anisany fianakaviam-ben'Andriamanitra olo raika ao aminy. Ka sy inona ho isika izay varavarana ety tamina ety izay, fa misafidy. Ary io nefa tamin'ny alahady talohan'izay no nambaran'i Jesoa motro izay mampizara sika, zany hoe ilay safidy dia manambara fa mirotsaka isika ka ao am' Jesoa, ka sy maintsy misafidy an'i Jesoa sika. Ka izay indrindra amin'izao tamin'ny alahady lasa teo dia nambara sika fa mila toetra manokana ny ahafahana asika hitoetra ao am' Jesoa zay, ahatonga asika ho tena olo raika ao aminy, ka ho anisany trinité masina ilay fianakaviam-ben'Andriamanitra. Ary zay ny vita batemy rehetrarehetra, satria ny vita batemy dia misafidy an'i Kristy, ary zay no mahatonga azy hoe kristianina. Ary izay no ezahasika amin'izao fanaovasika ny sinoda izao, mba ahatonga asika olon-dehibe amin'ny finoana, ka afaka mivahatra tsara zay safidy iainasika izay. Ka izay indrindra ry kristianina ava malala amin'izao alahady fa 20 amby mandavataona izao, ny votoatin'ny fampianarana ny tenin'Andriamanitra izay ho alalintsika, dia anampy isika ary anana n'izay toe-panahy ahafahasika mivahatra amin'ny safiditsika, ka hahatonga asika olon-dehibe ampinoana. Ary izay ihany koa no ezahasika amin'izao fihitresika ny sinoda fafito izay efa akaiky dia akaiky ny famaranana ny dingana voalohany, satria araka lazaisika tena fandalinana misy no ataosika ka haritraritra. Ary izay ihany koa aza no safidy nataon'ny Papa tamin'ny sinoda faha 12 iombonana eran-tany, ka ny fanresika
ny nofinofitsika ny tanjonasika dia mba ho eglizy velomin'ny batemy olo-dehibe amin'ny finoana zany ka miombona satria samy zanak'Andriamanitra olo raika ka hiaradia mandray antanana kazary missionnaire tabernakla velona ka amin'izao dingana voalohany zao tokoa dia ny fianakaviana eglizy kely any amin'ny fototra zany hiara ivavaka miara mandalina ny finoana atonga ny prêt-à-pot fratelli tutti olon-dehibe amin'ny finoana ao amin'io fianakaviana eglizy kely io ka nitoetra fototra sy maintsy ananasika amin'izany no ampibaribariany ireo tenin'Andriamanitra ary tiany Jesoa hiainasika sy hoe amin'ity herinandro 2020 mandavan-taon'ity ihany fa ahafahasika miroso lalindalina koa amin'ny maha génération mpanorona asika manorona fiainam-baovao sy hoe départ à zéro sika fa départ vaovao ka atonga asika anorona an'izay fianakaviana EOV eglizy olovelona manorona ETA zay tranoben'Andriamanitra zay hitasika fa potipotika ravarava satria mitoetra ao amin'izay tranobe zay indrisy ny rafim-pahotana zay naverimberitsika ny fandalinana azy ary engany amin'izao firosoasika amin'ny synode zao mba afaka hiady amin'ny rasika ka iroso amin'ny fiainam-baovao ka ametraka rafi-pivelomana ahitany tsiraikiraiky fivelarana ahitany ny olon-drehetra fivelarana ka anova ny fifandraisana amin'ny zavaboary ny fifandraisana amintsika samitsika amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra ka izay indrindra rafitinina araka ny lohevitra efa naverimberina teo dia ny fanetretena no toe-panay fototra ahafahantsika manorina an'izay rafi-pivelomana zay ary ivelomansika n'izao synode zao ka tonga asika ho eglizy olo velomin'ny bateny miombona miaradia mandray antanana kazary missionnaire tabernakla velona ka ndehary ry kristianina ava-malala ho fakafaka isika ireo tenin'Andriamanitra ka ahafahasika tokoa mandalina iolo-hevitra arosin'ny eglizy io amin'izao alahady 2020 mandavan-taona ny vaky teny voalohany dia avy amin'ny bokin'ny Siraka izay fananarana fa indrindra amin'izao fotoana izao ho indrindra ny mpanoratra ny bokin'ny Siraka atovy amin'ny kelemem-panahy ny asanao dia ho tiany olona izay ankasitran'Andriamanitra anao araky ny fisondrotanao no oka hietrenao tena dia hitasitraka amin'Andriamanitra ianao ka raha ny zava-misy eo amin'izao tontolo izao tokoa ry kristianina ava-malala dia afa io filazan'ny bokin'ny Siraka io mifanohitra an'izany no hitasika eo anivony izao tontolo izao izay voagezany ity rafi-pahotana ity ady sy fankahitana no hitasika eo anivon'izay fiarahamonina izay fanelikiliana no hitasika ary dia fantatrasika ny vokatrin'izay mifanapotika isika io lay rafi-pahotana ambarasika teo mila mibebaka isika raha tiasika iova io rafi-pahotana io ka ho zary rafi-pivelomana ho isika teo ary zay no irisika amin'izao synode tanterahisika izao ka ahatonga asika tokoa mba ametraka rafi-pivelomana ka ahatonga asika mba anavao ny fifandraisasika anankitelo dia ny fifandraisasika amin'ny zavaboary amin'ny mpiarabelona ary amin'Andriamanitra ry kristianina havana arakaraky ny andraikitranao eo anivon'ny eglizy sy eo amin'ny fiarahamonina ary no mitaky an'io fanetretena io izay fototra
ahafahasika manova ny fifandraisana satria raha sy ao ny fanetretena dia sy afaka ifampieno sika ary zay no mahatsara anyty synody aty zay ififanozosika ififampitrahofasika ka ahafahasika mifampieno ka sy hoisy ny fampienona raha sy eo ny fanetretena oka koa nefa ho azava amintsika ry kristianina hava fa ny fanetretena dia sy midika fanambaniantena ny fanambaniantena toetra sy mendrika ary mety manimba aza satria sy miseho no maha ianao anao kanefa izay no ilana ny fanetretena sy manambany tena ianao fa manety tena tahaka ny ambaran'ny masindaha-paoly amin'ny Filipianina raha nilaza n'izay fanetretena ny Jesoa zay izy i Jesoa zay manana ny toetra mahandriamanitra azy dia nanaiky hidina ambany dia ambany fanetretena zany zay fa tsy fanambaniantena mba anavao ny fifandraisasika ka nanaiko farany ambany izy ibaby ny rofosika rehetra mba hahatonga atsika ho zanak'Andriamanitra ka izay indrindra ry kristianina hava ny fanetretena dia sy hoe manapotika ny mahanao anao fa mampisongadina azy kanefa sy hoentinao anapotena ny hafa fa kosa andray azy ary anoloranao ny mahanao anao ka itonga amin'ny tena fiombonana zany hoe mandray ny maizy azy ny hafa ianao ary manolotra ny mahanao anao ampanetretena ary izay no nataon'i Jesoa tamin'izy teto an-tany aisika izy nanasa ny tongotra n'ireo mpiainana ary nilazany tamin'izay ianareo zay mianso ahy mpampianatra dia hitanareo zao ataoko zao sy hoe nanambany izy fa nanatona nandray an'ireo zay mpianany ka ny mpianany afaka nandray azy ary izy nanolotra ny maizy azy ary dia tanteraka zany teo amin'ny azo izaliana ary zay ny tena fitiavana araka nilazaisika teo manome ny mahanao anao ary ny mandray ny maizy azy ny hafa ka itondra amin'ny tena fiombonana marina sy amin'ny alalan'ny herisetra zany zay sy amin'ny alalan'ny fanapotena ny hafa sy amin'ny alalan'ny avinavina sy amin'ny alalan'ny fialonana sy amin'ny alalan'ny poerapoera fa amin'ny alalan'izay fametrana ny hafa amin'ny tena toeran'izay ao anatin'ny fifanajana ka raha mipetraka izay dia manorina fianakaviam-ben'Andriamanitra isika io lalazain'ny papa hoe fratelli tutti ka zary génération mpanorina isika ary ametraka n'izay maolo raika ansika izay ka ahafahasika manana ny tena toe-panahy eglizy miaradia zany hoe mivelona ny tena synody tsy mifanaraka amin'ny fahendren'izao tontolo izao zany lazaisika zany ny fahendren'izao tontolo izao dia mampianatra sika ho ambony hanana ipoerapoera fa ho an'ny zanak'Andriamanitra ho an'ny mpanaradian'i Kristy ho an'ny kristianina dia ny fanetretena ny lalana tian'i Kristy ambara amintsika ary io lay varavarana hety izay nilazaisika tamin'ny alahady lasa teo ka izay fampianarana izay nofototra ambaran'ny evanjely androany ambaran'ny Jesoa raha nisy fampakarambady hitasika zany amin'ny fiainana andavanandro ary matetika dia samy mitady ny toerana aloloha ny fahendren'izao tontolo izao ka ambarany ny Jesoa ary fa sy izay no ahitanao ny tena fiombonana ka ary izay ny fiombonana no mahatonga ny fiadanana na ety ivelany na ao anaty fa raha ny fahendren'izao tontolo izao izay hitady ny toerana ambony izay fakapanahy hitady voninahitra dia fantatra sika fa
mifanapotika isika, mifanarasy, mifampialina ary dia mifandripaka aza noho izay toetra izay. Ka izany indrindra aoka anao ilay départ vaovao sika amin'izao synode izao, ka ametraka ny tsiraikiraika amin'ny tena toerany ary ao anatin'ny fifanajana sy fanetretena. Ny matetika moa no mahatonga asika anana an'io andray an'io fahendreny izao tontolo izao io dia satria napetraka asika ambony dia ambony loatra ny toeran'ny vola. Marina ilaina ny vola, ilaina fa ozatra ny fiainana, fa aoka ho fitaovana ny vola. Ka noho izy fitaovana dia raisom-panetretena anasoavana ny hafa, fa raha izy no atao Andriamanitra ka izy no tompoina dia sy mahagaga raha contraire n'izay voalaza sika teo ny zava-misy. Ry kristianina havana, raha tiansika ary ny ahita ny tena fiadanana, ny tena fihavanana marina, ilay sotiavina matimatesa sika, verimberisika ary mirariny sy hisiny, raha tena mangateheta izany fihavanana izany sika. Ka raha tiasika tokoa izany no iainasika fa sy resa be fotsiny, dia io ambaran'i Jesosy io no lalana ahafahasika mametraka an'izay fiadanana izay. Ary izay no ataosika amin'izao synode izao, ary io no atorin'i Jesosy amintsika amin'izao lahady 20 mandavan-taona izao, raha mametraka oloarano sy fototra hiadivana amin'ny toetra manapotika asika dia ny fialonana, ny fitiavatena, ny avinavina, dia ny lalana ahafahasika mametraka an'izay fiombonana izay dia ny fanetretena. Sy mandeha ho azy io fanetretena io satria hitasika ny lalana ny diaviny Jesosy ary ny diavin'ireo olo-masina sy olo-sambatra izay modely ho antsika amin'ny resaka fanetretena. Ny fanetretena no ahafahasika tokoa miombona amin'ny Jesosy sy hidirasika amin'ny fanjakan'Andriamanitra ka hahatonga asika olo araika ao aminy. Fa izay manandra-tena dia hetry hoy ny foto-kevitr'Androany, izay manetretena no izay manandra-tena dia hetry ny fototeny Androany, ka izay manetretena no azandrana. Ka satria mahatonga asika ho mpiombona anjara amin'ny Kristy, ka ka izay misy an'i Kristy no misy ansika ihany koa. Io no lalana ahatonga asika ho Kristy mpiarabelona amin'ny olona, anampy asika ho olon-dehibe amin'ny finoana, ka ahatonga asika ho vavolombelona tokoa. Izay rehetra izay no ambaran'ny vakiteny faharoa dia ny taratasy ny masinda taratasy ho an'ny kristianina Hebreo, ka izy ny mpanoratra ny taratasy io no mananatra asika fa sy firehekevitra na sarisary na mahatonga fanompoasampy no no torisika amin'ny alalan'ny fanetretena fa i Kristy, ary i Kristy no mampiombona antsika amin'ireo mpiarabelona amintsika. Ry kristianina havana, aokary ny fanetretena sy ny alemem-panahy no ianarasika ao amin'ny Kristy, ka hoentsika ho tanterahina eo amin'ny fiainantsika mba sy ho kabary na resa be fosiny. Ka amin'izao lahady izao ary asondroty ao amin'ny Kristy koa ny foa mampanahisika mba samy ezaka anana izany alemem-panahy sy fanetretena izany sika. Aoka sady banzina ny fomason'i Jesosy sika no angataka ny fahasoavana avy aminy indri, ka tonga asika hianatra avy aminy ny tena fanetretena sy fahalemem-panahy, ka hivelomantsika eo amin'ny fiainantsika andavanandro. Hivavaka manokana ary sika amin'izao lahady 20 mandavan-taona izao ho an'ireo mpitondra sy manam-pahefana, ny fitondrana sy ny fahefana dia matetika ahitana fakapanahy, ka engany anana ny toe-panahy feno fanetretena izy ireo, ka hanompo
satria sy afaka anompona ovinanavina raha sy ao anatin'ny fanetretena sy elemem-panahy. Ry Jesosy Kristy Tompo, ampianary tokoa ry zahay mba hanana an'izay fanetretena izay, ka sikasaka ny soan'ny tena fa noho ny fitiavatena fa ikasaka mandrakariva ny soiombonana, ary ampio izahay mba iaro mandrakariva koa ny soa iombonana, ka ny fananana iombonana eo anivon'ny fiarahamonina. Ampio izahay sy tady izay toerana ambony fa hitady ny toerana anompoana, ka ahatonga anay ifanasoa sy fampisimbana ary iaro mandrakariva n'izay soa iombonana sy ny fananana iombonana. Engane izahay ho vonona ifanompo eo amin'ny fiainanay andavanandro, ka ikasaka izay masoa ary dia ho vonona araka ny fampianaran'ny Papa François hiara iosina amin'ireo mandinika sy mahantra sy fidy olona ho soavina sy ampinana izahay, fa ireo izay olona mila fanampiana indrindra no tsy maintsy atononay. Ampio izahay ahay ampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro amin'ny alalan'ny fanetretena sy alemem-panahy, ka ho tena mpianatra ho tokoa izahay ry Jesosy zokinay, ka amin'izay izahay ho anisan'ny fianakaviam-ben'Andriamanitra, ho frately tuty, olo raika ao aminao. Masiny Maria renin'ny Eglizy io tantany ny fiarahandianay amin'izao synoda fahafito eto amin'ny dioseze zao, ka iroso anorina Eglizy tranoben'Andriamanitra izahay, ka sy misy fanilikilina sy fanavakavana fa olo raika ao aminao izahay, ho piray tampo tokoa izahay, ka inireo fandaliana-pinoana sy mivavaka ataonay any ametraka fianakaviana Eglizy kely, ka anorina Eglizy tranon'Andriamanitra, ka anana fahasorana sy fanetretena izahay ahay fampieno. Masinday Joseph ray mpiaron'ny Eglizy eran-tany, toaniny ezaka rehetra ataonay, matokony hivavaka ao izahay, aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho izy roatsika sandrivaky, sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho izy roatsika sandrivaky, sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatranisika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, sy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesosy lay mpiandrongo tsara ranolotra ny aina, olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny Eglizy, dia sambatra tsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iaranao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny Radio Fania.